ny voalohany teninay loolona zay solotenany maro miatrika anareo eto dia ny miarahaba anareo namana mpanao gazety zay voalanina androany manatrika anay eto. Ny anokafako azy angamba dia ny fanamariana aloha fa androm-panjakana mbola mijoro, androm-panjakana mbola manohy ny asany ny anteny miaran-dolona na dia eo aza ny resaka be zay mandeha dia araky ny hitanareo zao dia mbola ato zahay manao ny asanay manohy arak'izay azonay atao satria fitiavan-tanindrazana no ambony indrindra. Fantatray fa maromaro ny vaovao ny famafao teo eo ka izay no antony zao fifampiresantsika androany zao mba ampazavazava kokoa ny zava-misy ato amin'ny anteny miaran-dolona ary eo koa raha sitrakareo ny mikasika ny lafiny maro samihafa zay fantatray fa mety irinareo ny ametraka fanontaniana mikasika an'izany. Ny tenako moa zany adiniko nampafantatra ny tenako teo fa Thierry Raveloson filohan'ny vondrona parlementaire HVM ato amin'ny anteny miaran-dolona. Koa araky ny fandaminana moa dia ifampizara fitenenana ny vitsivitsy aminay mba ahafahana manamafy ny hevitra avy aty aminay loolona zay misolotena ho iaho ny maro satria fantatsika fa amin'izao fotoana zao dia miparitaka ny nosy ireo namanay kanefa maro ny afatra tonga taminay na tonga anay nampiantso an'izao fifanantonana aminareo mpanao gazety zao ka izay angamba ny teny fampidirana fa dia omeko ny namako loolona eto akaiko ny anjara fitenena. Herinandro fisaorana atsika mpampalala vaovao sy mpanao gazety amin'izao fotoanany fanomezana izao anisany antom-pisiny lehibe zao fifampizarana amintsika izao amin'ny izahay mpikambana ato amin'ity androm-panjakana ny anteny miaran-dolona ity zany hoe miloolona sy isika manatrika etona mba horeny vahoaka malagasy rehetra mba tsy ho tompotrano miono dia mikasika indrindra ny antom-pisin'ny anteny miaran-dolona amin'ny maha androm-panjakana azy zay androm-panjakana mpanao lalàna ka amin'ny maha androm-panjakana mpanao lalàna azy dia natao indrindraindrindra amokatra ny lalàna izay anakery tantanana ny tany sy ny fanjakana fa indrindraindrindra ho sary-piaro ny amin'ny fampiarana izany. Izay no nametrahan'ny vahoaka fitokisana ny amin'izany anteny miaran-dolona izany ka atotra anterinay amin'izao fiainam-pirenena izao. Etona noho izany no anamafisanay ny fangatahan-kevitra zay nataon'ny filohan'ny anteny miaran-dolona tany amin'ny ACC izay manamarika ny fisian'ny tsy fanajana ny lalampanorenana. Zany dia mahakasika ny fahefana manokana nomena ny filohan'ny repoblika zany hoe ny pouvoir de légiférer tamin'ny taona lasa fony mbola tsy tafatsangana na tsy mbola voafidy ny mpikambana ao amin'ny anteny miaram-pirenena ka rehefa tsy nitsangana io androm-panjakana mpanao lalàna miaraka amin'ny anteny miaran-dolona io dia nanaiky ny anteny miaran-dolona mila tsy haiviny tantara izany fa ny anteny miaran-dolona no nanome fahefana ny filoham-pirenena zany hoe izay pouvoir de légiférer zay mandritra ny fotoana na abangany anteny miaram-pirenena ka dia izay fanomezan-dalana avy amin'ny anteny miaran-dolona izay dia no amarinina sy no amafisin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana na ny ACC tamin'ny fanapahana aotra 5 tamin'ny taona 2024 ny amin'ny hoe no ny fabangan-toeran'ny anteny miaram-pirenena no ny fanomezan-dalan'ny anteny miaran-dolona dia omena
izay fahefana izay ny filoam-pirenena zay tsy aivina fa ny fahefana manao lalàna dia tsy fahefana ny filoam-pirenena fa fahefana indramina no ny fanomezany antenimeran-doolona alalana azy ka dia nomena ny filoam-pirenena ary maro reo diditsy volana reo ordonnance izay noraisin'ny filoam-pirenena ny amin'izany saingy ny fitsarana avy momba ny lampanorenana kosa dia nametraka arofanina ny amin'ny hoe rehefa voafidy kosa ny antenimera-pirenena izany hoe miara-misy mandrafitra ny parlemanta malagasy ny antenimera-firenena sy ny antenimeran-doolona ka tonga ny fivoriana ara-potoana faharoa farany teo tamin'ny taona lasa dia tsy maintsy miverina anaovana ilay fankatoavana na ratification amin'ireo antenimera rotota ireo ilay ordonnance ny raisin'ny filohan'ny repoblika izay nanomezana azy fahefana nampindramana azy fahefana mba ho zary lalàna mba ho zary lalàna ara-dalàna ankantoavin'ny antenimera rotota zay ny voalaza sy voarakitra izy io fanapahana aotra diminy HCC io ary nandritra ny fotoam-pivoriana faharoa zany hoe naharitra 90 andro io naharitra dia naharitra 2 volana dia tsy nitsahatra ny antenimera-doolona sy mpikambana ao aminy satria betsaka ireo lalàna ny famezivezy tato amin'ny lapam-panjakana nampatsiahy tamin'ny gouvernementany hoe tadidio fa tokony hoentina ty amin'ny antenimera ireo ordonnance zay ndraisy ny filohan'ny repoblika reo mba ho ratifiena izany dia fanajana ny lalam-panorenana ary tsy ho adinitsika fa ny adininy faharoapolo am'zato ny lalam-panorenana dia manipika sy mazava ny hoe ny fanapahana raisy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia tsy azo idivirana izany hoe ity fanapahana laharana fa aotra 5 ny raisy ny HCC ity dia fanapahana tsy azo idivirana zay averiko ny mombamomba izany fanapahana izany dia ny hoe tsy maintsy averina aty amin'ny antenimera zany hoe ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-doolona ireo ordonnance ny raisin'ny filoam-pirenena ary mazava fa mandritra ny session ordinaire 2e session ordinaire tamin'ny taona lasa akory ny agaganay fa tapitra ny fivoriana ara-potoana faharoa tsy nisy na ordonnance iray azy amin'ireo ampolony nraisin'ny filohan'ny repoblika nandalo taty amin'ny androm-panjakana na ny taty amin'ny antenimera-doolona izany na ny tany amin'ny antenimera-pirenena araky ny fahalalana azy fa ny azona antoka aloha dia tia tsy nisy tonga taty amin'ny antenimera-doolona ka izany no nahatonga ny filohan'ny antenimera-doolona nanaitra ny HCC tamin'ny alalan'ny taratasy izay nalefa ny fakan-kevitra ny hoe fandikan-dalàna izao fa nitsakitsahana ny lalam-panorenana izao ka ampitsaivina ny fahefana-panatanteraka ny fiadinan'ny repoblika sy ny gouvernementa fa manitsakitsaka ny lalam-panorenana etona noho izany amafisina arak'izay voalazako teny am-piandohana fa izahay lo olona manatrika eto dia manamafy izany fitakiana amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana izany ny hoe avoay ny hevitrareo fitsarana avy momba lalam-panorenana fa raha ny fahitana azy araky ny lalam-panorenana dia fanitsakitsahana izany no nataon'ny androm-panjakana mpanatanteraka ka tsy voavoalohany no matsikaritra izany ny antenimera-doolona fa ity kosa dia mameron-doha izahay ny amin'ny hoe
mialohany zavatra rehetra amatany tandalana ny République ny Madagasikara dia tsy maintsy hoajaina ny lalam-pandroena ary antom-pisiny ny androm-panjakana tony anena itony ny mitaky izany fanajana ny lalam-pandroenana izany. Zay ngamba ny fandraisam-pitenenako isaorana antsika rehetra. Manamafy ny favolazany namana teo ny fanamafisana fa betsaka ny resaka ary nisy ny fanambarana moa nataony loholona vitsivitsy zay tebitsika angamba ny paritaka teny aminainao manjery io fanapahana ny raisy ny filohan'ny anterimeran-doholona io dia nola ninaya tamin'ny alalany tsangatanana ara-dalàna tamin'ny fotoam-pivoriana ara-dalàna tamin'le 13 décembre alohan'ny faranany fivorianay dia nanapa-kevitra izahay loholona zay nivory tao an-toerana tato amin'ity trano ity namita ny asanay izay ny feran'ny lalàna no nanapa-kevitra fa hiroso isika nanome fahefana ny filohan'ny anterimeran-doholona izahay tamin'ny alalany tsangatanana hanao anio fampahatsehivana sy fakakevitra teny amin'ny ACC io. Mbola mafisina ihany koa fa nivory ihany koa ny bureau permanent alohany anaovana ny taratasy dia zay rehetra nivory tao an-toerana tamin'io fotoan'io zay nivory ozy izy tao an-toerana tamin'io fotoan'io dia mbola nanapaka ny ara-nanapaka ihany koa fa onomena fahefana ny filohany anterimeran-doholona ary fahefana zany no manao ny taratasy io alefa any amin'ny ACC. Namana moa zany satria misy andray nizara fitenenana teo dia marina itona fa zay miteny tany dia mety olona tsy dia mpivory loatra ary tsy nandray anjara tamin'iny fivoriana ara-potoana faharoa iny. Zay tianay mafisina. Amafisina ihany koa ny momba ny toedrarà eto anivon'ity anterimeran-doholona ity satria betsaka ny zavatra nitranga. Takina ihany koa ny fanaovana fanadiadiana momba ny zavatra nitranga tamin'iny 13 décembre iny ihany koa zany teny anivony anterimera-pirenena izay nanaovana antsonjay ny secrétaire général anay tato rehefa nanatotosany asany satria niteraka resabe ny loi de finance. Marinay tompoka fa tody tamin'ny fotoana ara-potoana feran'ny lalàna nanaterana an'izany tetibola 24 zany teny anivony anterimera-pirenena ka niharany herisetra ny tompona andraikitra tato amin'ity toerana ity raha nanatanteraka ny asany takinay ny fanadiadiana tamin'izany satria vovetivety nandany ny lalàna momba n'izany dia ny vehivavy no niara-ny herisetra tany nanatanteraka ny asany ara-dalàna ary navadika zavatra hafa le izy. Amafisina etona ihany koa takinay ny fametrahana ny rafitra ara-dalàna eny anivony faritra satria anjara asanay zany amin'ny maha-CTD anay dia ny fitsinjara-pahefana eny fotony amin'ny vahoaka madinika zay any ambanivohitra zay ny maha-CTD anay amin'ny collectivité territoriale décentralisée. Ny zavatra tsapanay tompokoa ary navoaka ny ACC ihany koa zahay satria efa nanao fangatahana ihany koa zahay tamin'ny fametrahana an'io gouverneur io tamin'ny fotoana dia namaly ny ACC fa rafitra vonjy maiky io ary mila apetraka haingana dia nanginy zahay tamin'izany. Fa kosa tonga ny fotoanany amin'izao fotoana zao manana fotoana tsara ny fitondram-panjakana idirana amin'izany satria hiditra amin'ny fampandrosoana fotony sika ary zany ny politika ijoron'ny fanjakana dia décentralisation effective. Nefa ny zavatra misy dia mbola voateny reny olona reny ary efa nitenen'ny ACC fa rafitra vonjy maiky ka mangataka izahay ny fametrahana an'io rafitra io ara-dalàna dia ny fitodiana any amin'ny fifidianana ametrahana ny lehibe ny faritra na ny gouverneur satria hitatambola reo olona reo ary vola be voafaritra zany ny faritan'zareo tamin'ny tetiboly iny no tantanana ary hisy conseil de gouverneur araky ny voalazany filoham-pirenena teo manohana an'izany zahay ary ny fampandrosoana Madagasikara dia mitodika amin'ny fametrahana ny fahefana ny fotony fa kosa apetraka ara-dalàna zany rafitra zany satria fampandrosona io vola be no tantanan'le olona iza no garant
am'izao fotoana zao amin'ny fitantanana ahoana ny transabilité hoe ahoana ny lalam-bola ny fampiasana an'izany vola zany eny anivon'ny faritra ny gouverneur rery ve ametra-panontaniana ny rehetra zany a satria misy rafitra tokony isy conseil régional ao rehefa mipetraka zany rafitra zany a ary mila olona voafidim-bahoaka ara-dalàna no mikirakira tsy manatanteraka an'izany fampandrosoana zany a eny fotony satria raha olona tendrena tompoko a de fa irahantsika nahita zany a hatram'izao fa dia mbola saritsarina fametrahana fahefana ny fotony satria ny baiko zay mihatra amin'ny olona io a dia mbola baiko avy aty amin'ny foibe foana ka takinay zany zavatra zany a mba hampirindra ny fitantanana ny firenena amafisina ihany koa betsaka ny resaka mipetraka amin'izao fotoana zao hoe mety fanontaniana petraka reo zany fa tonga de faharosona avy atrano hoe facteur de blocage hoe natao vatony sakana ny fampandrosoana ity marina etoana fa raha itya androm-panjakana misy anay ity dia androm-panjakana natao a ho stabilité zahay a fa tsy mpanakorotana anjaranay ny mandanjalanja ny zavatra ataonay raha haneho hevitra zay hitanareo ngamba zao a de mampiantso anareo zahay maneho hevitray a fa tsy hoeny an-dalambe mihitsy zay no haneho hevitra tsy hitarika ny olona am'izany satria fantatray zany nataonay ny fomba rehetra zay azo natao a hanolora tanana ny fitotram-panjakana indrindra ny filoham-pirenena nataonay zany tamin'ny fotoanany ary imbetsaka misy ny fanamariana hitatsika vola ataony filohany antenemeran-doolona tamin'ny fivahinianany nataony tao amin'ny TV plus vovetivety a nangataka fionana izy tamin'ny filoham-pirenena mba hifandinika sy hifanakalo hevitra momba ny fampandrosoana ny firenena fanampiana fandraisanay tanana sy fandraisanay anjara amin'ny fanampiana ny fitondram-panjakana zany ny zavatra azonay marina aloha ninninona olazaina dia afaka nahoana moa zany zahay fa raha ny antoko HVM matoko dia 85% zahay ato amin'ity androm-panjakana ity tamin'ny fifidianana zany a fa tsy olona napetraka fotsiny na izany anefa tsy nataonay zany hoe sehosehoana na hanehoana hery politika hanoerana ny fanjakana tsy atoko fa nataonay zany a handraisa tanana ary hanampiana ny fitondram-panjakana nasehonay zay araka ny voalazany namana teo a tamin'ny alalany fanomezana fahefana ny filoham-pirenena hoe ahanao lalàna amin'ny fotoana voafetra dinio tsara 85% zahay raha tamin'izany zay tsy niaradi ary efa onseho hoe anotra tamin'izany zay naneho ny hevitray hoe tsy menay fahefana ianao andriamatao filoha de bloqué ny fanjakana tianay manamarika an'izany mba hoen'ny vahoaka malagasy nanome fahefana zato isan-jato izahay ny filoham-pirenena fahavononana zany a amaholana sy fanehoanay fiaraha miasa misokatra fa tsy hoentina amin'ny politika ny fanjakana tsy mahatody fanjakana zany a fa ny fiarahana amin'ny resaka mitady vahaolana zany no iankinanay mandraka kehitriny zahay de mbola mipetraka amin'izany toerana misy anay zany a vonona hanolo tanana ny fanjakana hatrany a raha amin'ny rafitra ara-dalàna fa kosa raha ohatra misy zavatra hitanay tsy mifanandrify amin'izany anefa miendrika fandikana lalàna nefa miendrika pitsopitsony betsaka tsy de mazava amin'ny vahoaka nefa dia miseho ary maneho hevitra izahay a izany ny mahasolo-tenany vahoaka malagasy anay a maha collectivité territoriale décentralisée zahay no solo-tenany vahoaka eto a ka raha misy zavatra midona amin'ny vahoaka mivantana sy mifanandrify amin'izany ataony fitondram-panjakana dia mijoro izahay a maneho hevitra sy manambara hoe tsy mety zao a apetrakay ny arifanina araka voalaza amin'ny namana teo a mba hampirindra ny fitantanana n'ity fanjakana ity ka maneho hevitra izahay raha izany no ilazany fa hoe vato misakana izahay a de oka ny vahoaka no itsara amin'izany zavatra zany tsy midongo toerana izahay satria apetraka foana hoe mpandalo volo io androm-panjakana io androm-panjakana tsy tokony hipetraka io efa fantatrareo zao ny fisinay a ary hevitra fototra ho any amin'ny fampandrosoana mba hipaka any amin'ny vahoaka ny fotony zany fampandrosoana zany a zany no ijoroanay ny ferany lalàna ny fotoana ampiasanay a eto amin'ity toerany ity marinay fa ty androm-panjakana ty de sénateur rery no ato fa misy olona mpiasa mpanjakana koa ato a efa ho 500 mahery angamba
zany no mandrafitra anay aby izany mitakinay ny tetibola zay mampiodina nitya androm-panjakany ty fa tsy mitaky tetibola izahay a ho vola ho any aposy ny loholona na ny sénateur tsirairay fa ny zavatra takinay eto a dia ny tetibola ohatra ny tetibola nrehetrarehetra androm-panjakana ny antenimeran-doholona ny ministera rehetrarehetra dia manana ny tetibolany daholo fa ahoana ny anay a ny tsisy zany tetibola zany ahoana zany tetibola zany no anaovana resaka bea rehefa mitaky sy mametraka an'izany ny tompona andraikitra ato an-toerana tianay ny manamarika an'izany a ary tsy mibody toerana zahay fa rehefa tonga ny fotoana zay ny feran'ny lalàna ny fotoana tokony iasanay nametrahany vahoakanay eto amin'ity toerany ty a dia mandahonyity toerany ty zahay fa mandraka ankehitriny kosa araky ny voalaza ny filohanay teo a mbola anatin'ny fotoana ara-dalàna anatanteranay ny asanay zahay a hatramin'ny taona raika amin'ny 24 dia manao ny asanay zahay a fantatritsika amin'izao fotoana zao intercession tsika anatiny any amin'ny toerana any amin'ny région daholo ny sénateur nefa niezaky zahay a misy olo tena an'ireo namanay ankehitriny manatanteraka ny asanay na dia tsy maro ary zahay a dia mijoro ho atrany ka izahay eto amin'ny antenimeran-doholona tompoko a dia tsy ho vaky-posakana ary mbola maneho toana ny fisokafana ny fiaraha-miresaka ny fitadiavana vahaolana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana an'ity nositsika ity entompoko mankasitraka hatrany amin'ny fanomezana ny fitenenana ombako manana ihany koa ny fiaravanantsika rehetra araky ny efa voalaza teo ny any tiako isariana ny saitsika dia izao hotenimeran-doholona zao raha natadiditsika dia tany ampiandohana sy tany mpiangananga dia efa nitenenina hoe izao no fitaratra tokony ho fitaratra tokoa izahay ary miezaka izahay ankehitriny mba ho fitaratra foana amin'ny zavatra rehetra tokony atao eto amin'ity firenena ity ny zavatra tsikaritra tato ato zay a dia somary ny fijerin'ny olona mpanao politika maro ny anareo teny anareo fa fitaratra nefa ireto namanareo to misy mitsy valam-pandry anga na misy mandisy fitenenana dia mafisina eto ankehitriny ireto izahay tenin'iny teny zareo iny tamin'izay teny nanambara izany fa hoe diso izao androm-panjakana izao raha nanao aniny fangatahana ny lasa tany amin'ny ACC iny fanazavana momba n'ireo ordonnance izahay tompoko izay manatrika anareo zao dia tsy ohatra zareo ihany koa ny teny tany dia sy verivery rahay raha hoe mitovy hevitra amin'ndrareo satria ny resaka atao mantsy dia hoe mito fanapa-kevitra ny filohan'ny antenimeran-doholona hery iny eto tompoko dia ahitsiko ary tena miteny an'izay olona mifanteny an'izay a ianao tompoko no tsy tonga nanatrika fivoriana tsy nahalala ny fanapahana fa tsy teny ny antenimeran-doholona irery iny fa nandeha iny tao amin'ny bureau permanent nandeha iny tao amin'ny conférence de président ary ny ololona rehetra dia nanaiky nafantatra an'iny fa ireo tsy tonga moa no nylaza fa tenin'ny filohan'ny antenimeran-doholona irery iny eto a dia manamafy eto aminareo mpanao gazety fa tsy teniny andriamatoa rivo rakody vao a filohan'ny antenimeran-doholona irery iny a fa ny fanapahana tato aminay ary izay ny sarieko ny saitsika satria tsisy tsy mahalala fa lay atao hoe mialatsiny manonona ny anaranao a tompoko vice président na Tananarivo no nitondra n'izay teny zay ianao tompoko no tsy tonga nanatrika ny fivoriana azy jerena ny any anaty fiche de présence izany ny fahatongavana tamin'ny nanapahana n'ireny zavatra ireny ary eto dia somary sadaikatra ary mialatsiny indrindra fa malahelo ihany izay Antananarivo satria raha misy ny fivoriana ataony ao amin'ny bureau permanent dia tsy manana solotena ao izahay noho n'inona noho ny tsy fahatongavana
ka ankehitriny misy eo zao zavatra rehetra zao dia milaza fa hoe tsy ny fanapahana l izy a diso zany tompoko diso zany satria ve ny tsy tonga indray zany no manana ny fahamarinana amin'ny zavatra lazaina angamba tsy ho izany kosa la izy ka izay a no hitenenana eto a mahakasika natanina satria maro ny fanapahana tao ny province hafa mahafantatra daholo ny hoe izao no ny fanapahana tao a misy ny tatitra ataon'ny vice président makany amin'ireo faritra samihafa ny faritra misy an'izy ireo zay tonga ny azy fa ny Antananarivo a dia ialana tsiny lasa tonga amin'ilay fitenenana malagasy hoe toy ny faro izy izy ka ny lohany ray ty ny matsatso de tena izany tokoa io ary toy ny vary ka ny voan'ny lohany ray a no kely tsy izany nefa izahay manatrika anareo ka oka azava tsara ny resaka eto ary ity dia teny atsidiko ihany ko amin'izao anteny merandoolona izao move tompoko fantaninany ano apetraka foana fa rehefa manatateraka ny andraikitra ny olona iray amin'ny toerana ametrahana azy dia ka tsy mitovy amin'izay eritreritrao ny teny avoakany olona io a dia mpanohitra ireo a pitsy valapandry ireo a misakana fampandrosoana ireo move rehefa mandray ny andraikitrao zany ianao ka hoe izao no lalana mahitsy izao no tokony hitondrana an'izy ty izao no sosikevitra dia sanatria diso izany diso zany ianao rehefa mandray ny andraikitrao teny atsipy zany tompoko any amin'ny manam-panahy tokony eritreritra ny mpitondra sy ny mpanatateraka rehetra fa tsy izany tsika ary ny fomba fisainana mahamalagasy a dia tsy izany velively aoka re tsika tsy hosodokany ty any anaty Facebook any anatin'ny efa réseaux sociaux moa zao no mitena dia any no mifanebaka any no mifanaratsy fa fombatsika anga izany ary ny zavatra voalaza rehetra ao anatin'ny réseaux sociaux hoe tompoko marina daholy izay a no teny atsipinay ary tiana io fantatrareo a fa ary hotsindrina ihany ko iteniny zay ny teny azy reny fa tsisy teny tsy mifanarahana zany a fa izy no tsy tonga dia anjara ny tokony mieritreritra hoe ny tsy tonga ave zany ny manana ny marina rehefa hiteny ianao makasitraka tompoko sénateur Mamitina fa Berger Gabriel avy amin'ny province de Tuliara faritra Androy. Sénateur Zafetrarare. Sénateur Malbenois, vice-président Sénat, Tamatave. Décision numéro 5 HCC par D3 du 13 février 2019. Il y a les décisions il y a HCC à son reconsulter na omni à site ni HCC car plus précisément l'article 3 c'est là joué les projets de loi de ratification des ordonnances doivent être ni décision ni HCC tout panzakana ni mandinika ny hoe ovanana ho foanana toahoana ireny ordonnance ireny fa ny antenemerandolona dia mampatsiahy fa misy tsy fanarahana ny lalampandroenana sy ny décision ny HCC eto zay zany a izao fanamariana sy fanakafakakevitra ataon'ny antenimera izao a fa ny androm-panjakana hafa no tokony hiaraka ondolo hoe inona ny atao fa ny marianay noho izany ary amafisinay misy fandikana ny lalam-pandroenana hitan'ny antenemerandolo ary fa hoe mandalo ratification io tianay ny mampahatsiahy fa nisy fanapahana ny raisin'ny HCC tamin'ny taona 2024 tamin'ny volana april raha nisy ny toedra raha-pirenena teto an-toerana dia nilazainy zany fa irrévocable napetraka zany a no tanterahina iara-dalàna zany nampisy ny fisokafana tamin'ny gouvernemanta tamin'ny fotoana ka raha amin'ny fotoana inona mihatra le lalàna zay avoaka ny HCC amin'ny fotoana inona izy tsy dia mihatra loatra apetraka ay amin'ny HCC a mifangatahana ny valin'izay tompo sotra fa napetrako tsara teo a fa hoe raha ny antenemeran-doha olona tompo dia tsy mijoro mpanohitra izahay ary tsy mbola nametraka an'izany ny androm-panjakana
fa izahay kosa zay lolo madagasikara zay ato anatiny indrindra fa ny antoko HVM zay ato sy antoko HVM rery zay a hitatsika ny aorina misy indépendant misy team misy chine zay mamoaka hevitra eto izahay tsy HVM rery zay to fa manao ary faniny izahay araky ny mahasolotena ny vahoaka malagasy anay any fotony ka raha mitsy zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana mitady hirona amin'ny tsy fanarahan-dalàna dia mijoro zahay tompoka ho ary fanina ary manambara ny marina